Falmeraba topoko lasy sy topoko vavy tratra ity fotoana androany ity indray sika eto amin'ny fanatren'Andriamanitra. Za dia anisany zavatra anankiray mahafaly ahy isaky ny rahan'ny tompo mizara zavatra. Satria riavana tadio tsara fa lasa fantsona zany mialohan'ny tongavany lizany aminao mikorina atao anatiko aloha. Baiboly nefa milaza fa tsy hanao na inona Jehovah'Andriamanitra ozy raha tsy milaza an'izany izy amin'ny alalan'ny mpaminany mpanompony. Mampianatra koa ny Baiboly fa ny teniko izy dia tsy miverina foana ny amiko raha tsy efa mahatanteraka izay nandrahana azy ka mahavonto ny tany. Mino fa zasenao dia tany aniriny tenin'Andriamanitra. Tonga eto tsika androany hianatra. Za moa mialohan'ny izarako an'izany dia tiako foana mametraka azy eo ampelantanan'Andriamanitra satria tsy hanaly teny fa n'Andriamanitra. Ka asitrakao ivavaka sika dia en même temps ianao partageo avy hatrany tageo ny namana informeo zay olona mba azo informena mba andre mivantana izy androany noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Raha eo misotranao zay noho ny fitiavanao, noho ny fahatsaranao rehetra sy ny famindramponao. Tonga eto Andriamanitra ray hianatra, indrindra andray fahalalana tsara avy aminao, ampianaro indray ny vahoakanao tompo, ampianaro ny olonao, ampianaro reto vahoaka marobe zay manaraka mivantana. Ao tompony any ampitan-dranomasina eto Madagasikara. Ta io manokana reo zay mijery any amin'ny télé, any amin'ny YouTube. Oka wisy hery mahagaga avy any an-danitra hanafaka azy, hampandresy azy, hanova fo azy. Tompo meo anay le tolotsaina vaovao mandrakariva hoentinay mandeha araka ny sitraponao. Ampafantaro anay ny marina satria no nilaza fa raha fantatray ny marina dia ny marina no hanafaka anay tsy ho andevo. Misaotra fanamasina amin'ny anaran'i Jesosy mba arako fatahina zao teny zao ary misy hery lehibe hanafaka, hampandresy, anasitrana ny marary rehetra, amahany olana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Endavana tonga eto moa tsika zany resaka le hoe mamantatra ny toerana mety sy ny fotoana mety. Amin'ny teny frantsay hoe connaître le bon endroit et le bon moment. Reo zavatra reo anisan'ny zavatra mila haitsika raha te ho tongotsika amin'ny antsoina hoe fandrosoana ara-panahy, fitombona ara-panahy, indrindrandrindra mba ahafahanao mifehy zavatra, mila hainao tsara hoe fotoana manahoana, toerana manahoana ny mety ahitana azy. Eto zany aloha ampiandohana dia tena hoe zavatra anankiray mila apetraka ao mila miandrandra fiovana ianao amin'ny fiainana. Zay aloha zany zavatra mila apetraka mihitsy ao anaty ny fomba fijery amin'ny fisainana. Ary mino fa samy miandrandra fiovana lehibe tsika rehetra. Ary tiako ihany koa milaza aminao fa eto amin'ny toerana mety ianao zao androany zao, au bon endroit ianao. Misy karazan-javatra aorinan'ity fotoana androany ity zay tsy verimberina aminao intsony. Za hoe misy karazan-javatra zay tsy verimberina aminao intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Sahala amin'ny Egyptianina araka ny tenen'i Mosesy hoe ny Egyptianina zay hitan'ny masonareo anio izy dia tsy hitanareo intsony mandrakizay. Zay tsy hitanareo intsony mandrakizay. Zany hoe tsy hitan'ny zanak'Israely fa maty tao amin'ny ranomasina mena ny Egyptianina zay nandrebireby azy. Dia ho taky zany koa zany io situationao io androany amin'ny anaran'i Jesosy. Minao fa tonga eto ianao satria inonao fa ny zava-rehetra dia hain'Andriamanitra atao. Ary Andriamanitra dia tsy manomboka zavatra raha tsy efa miteny. Zay ny spesialiten'Andriamanitra zay. Tsy manomboka zavatra Andriamanitra raha tsy efa miteny. Zany hoe mahatonao zao ny maheno an'izao tenin'Andriamanitra zao, misy zavatra tian'Andriamanitra atomboko amin'ny fiainanao, misy zavatra tian'Andriamanitra hovana amin'ny fiainanao, misy zavatra tian'Andriamanitra etsehana. Ino iry avagna zany fa tenina mpanompon'Andriamanitra zany zay ampitondrain'Andriamanitra ho ahy eto androany. Tsy manao na Andriamanitra raha tsy efa miteny aloha. Teny aloha zany no alefany. Ary ny minitra Andriamanitra miteny dia efa kontiny vita zay le zavatra niteneniny. Amin'ny fotoana Andriamanitra miteny hoe sitrana ianao, efa kontiny vita. Ohatra izy miteny hoe tahiny ianao, efa kontiny vita. Hoe mandresy ianao, dia efa kontiny vita. Ho anao zay mandresy zany raisa ny fahasoavana zany fa tonga dia efa zainy izy tsisy resaka intsony. Io teny io moa raha nentin'Andriamanitra namorona an'izao tontolo zao. Io teny io nentin'Andriamanitra namoronona ny tsy misy ary nentin'Andriamanitra ihany koa nanafoanana eny hatramin'izay efa nisy azy. Ohatra zao za zao raha miteny aminao hoe mandrosoa ty anoloana daholo zay mila vola 50,000. Tsy hiteny an'izany mihitsy raha tsy manana 50,000 ho zarainy. Totr'izay koa Andriamanitra.
tsy teniteny foana Andriamanitra tsy efa anana ny kapasité ahafahany le izy ho tanteraka ohatr'izay. Ka raha hainao mandray ny tena Andriamanitra dia efa kontiny vita zay io zavatra andrasanao io. Jesosy Kristy dia nilaza mihitsy hoe tsy voalazako va ozy fa raha ino ianareo dia ho hitanao ny voninahitry'Andriamanitra. Tsy voalazako fa zany zavy eo tsy efa niteny, tsy efa nitenen'ny vavako va izany. Am John 11:40 izy miresaka an'izay. Raha vakinao tsara le histoire ny John 11 fa antarany Lazarosy. Ary za dia milaza aminao fa tonga eto anoloanao androany sady feno ositra no omen'Andriamanitra fahasoavana amin'ny alalan'izay teny lazaiko. Inoy ravagna zany? Anao mba tsy salasala fa na ny fahitanao an'izao video zao aza ampy anasitanana ny aretinao rehetra, ampy amahana ny probleminao, ampy anapatapahana ny rojovizy napetraky Satana teo amin'ny fiainanao. Raha mino anao dia raiso any amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Io tantara io dia tantara Lazarosy zay efa maty 4 andro 4 jours. Tamin'ny mbola narary izy dia efa nisy négociation enjagna be natao tany amin'ny Jesosy. Fa Jesosy tsy taitra satria fantany ny fotoana ietsehany hery tao aminy, fantany le bon moment. Jesosy sao ary naneo ny voninahiny izy. Ary androany koa izy aneo ny voninahiny aminao. Mino ianao zay rehetra marary androany fa anasitrana anao Andriamanitra na amin'ny alalan'izao écran zao aza. Misy fanasitranana mikorina makany aminao. Misy fanafana zay rehetra voafaritry ny demonia. Misy famanatrosa eto androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Zay rehetra mino samy mandray an'izany, samy mandray an'izany, samy mandray an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Misy hery miampitany aminao any zao tsika miteny zao. Na dia tsy hitany masonao ary fa misy zavatra manomboka miova. Azagaga ianao raha ohatrany maheno ohatrany manomboka maloiloy satria mietsika zay le ositra anao délivrance anao, anafaka anao. Tsy misangy ny ositra riavana fa afaka manao zavatra ngeza be Andriamanitra, afaka mietsika Andriamanitra, afaka manasitrana Andriamanitra, afaka mamaolana Andriamanitra. Mino zany va ianao? Afaka mietsika eto androany ny ositra Andriamanitra anasitrana. Afaka mietsika eto androany ny ositra Andriamanitra androka demonia. Zay rehetra mino samy mandray an'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Eto Jesosy amintsika miteny zao, aneo ny voninahiny izy androany. Zaho izy mahalala ny hevitra everako anareo, hevitra hitondra fiadanana fa tsy lozo. Ka na dia mitaredretra azy Andriamanitra indray, andraso ihany fa mikendry ny farany izy ny Baiboly. Tsy misy olona revagna sa mametraka fanontaniana amin'ny zavatra mitaky valiny amin'ny fomba surnaturel zany raha tsy Jesosy. Lazarosy efa maty 4 andro, inona ny question napetrany hoe aiza ozy nandevegna anazy? Enjagna zany re olona, tsy moramora zany. Tsy nitondra voninkazo Jesosy tetiko hoe agnatitra flera tagny am-pasany. Na hoe ampahery fa anangana zay efa maty. Ary tiako milaza aminao fa mihoatra lavitra no ataony aminao anio raha mino ianao. Anangana zay rehetra maty eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, anova ny situation anao Andriamanitra. Impossible io fa navadiky Jesosy ho possible satria zay tsy voalazako va fa raha ino ianao dia hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ka ny zavatra mba hiangaviko androany esory ny limite rehetra any anatinao any, esory. Satria nendray tsika miteny hoe zany hoe pasteur de possible, zany hoe dia ho afaka atao amin'ny alalan'ny teny afaka manao zavatra Andriamanitra. Ndray andro Jesosy raha nasitrana ny ankizy lahy le kapiteny, tsy nilanaka any an-tranony izy fa avy tagny alavitra dozy le kapiteny hoe mitenena dia ho sitrana ny ankizy lahiko. Za eto androany iteny fa ho hitanao fa sitrana ny aretinao. Za androany iteny ho hitanao fa miova io situationao zay lazainao fa sarotra io amin'ny anara maherin'i Jesosy. Raha ino izy ianao? Zany hoe ny olona mino zany dia mampandainga ny zava-misy. Misy le zavatra fa hampandaingana. Marary manaintena fa manomboka samy teny hoe sitrana androany. Salama amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maty izy Jesosy, jereo tsara ny fomba nataon'i Jesosy anazy. Tsy maty izy fa matory. Zany hoe nampandaingany Jesosy ny zava-misy teto raha tena dininao tsara. Ka tonga eto Jesosy androany amin'ny alalan'izao afatra izao, anova ireo zavatra sarotra hovaina rehetra amin'ny fiainantsika. Tonga eto Jesosy androany aneo ny voninahiny aminao mba ahafahany olona milaza hoe mivavaka marina raha mosety, mivavaka marina raha laty. Fa melohan'ny zavatra rehetra, ny fahagagana lehibe indrindra dia ny fiovahanao. Mba manekenao mba hiova, manekenao mba hanolo tena ho an'i Jesosy. Satria na dia ataoko hoe hositranina sy ho délivrena eto ianao, nefa ny toetranao tsy afoinao dia tsy misy varana. Mila manolo tena ho an'i Jesosy ianao. Mila resy lahatra ianao hivavaka. Mila resy lahatra ianao anadio ny fahotanao rehetra.
mila fantatsika reo zavatra anankiroa nresako anao reo hoe bon endroit sy bon moment fa miankina betsaka amreo ny fiainatsika na ny ara-nofo na ny ara-panahy apetrao foana ty fanontaniana ty amin'ny fiainana rehefa anao zavatra rehefa anao activité rehefa misy zavatra misy tanjona atao hoe au bon moment ve fotoana mety ve zao au bon endroit ve aty ve ny tokony anaovako azy satria ny tsy fahafantarana an'izany mety animba zavatra betsaka amin'ny fiainana na ny ara-nofo za teo na ny ara-panahy tsy zay olona tianao zavatra ka mahomby avokoa fa izay olona mahalala ny fotoana tokony anaovany zavatra kosa tsy maintsy mahomby eo zany lizy revana ka tsy ny zavatra mahomby rehetra ihany koa tsy hoe rehefa mahomby ny zavatra anankiray de avy amin'Andriamanitra daholo Andriamanitra rehefa hamaly vavaka de mitaky toerana efa nomany ho anao ny alalanao an'io matetika de ametrahan'Andriamanitra fandresen-dahatra ny anatinao any ary matetika nefa de toeritsika le izy satria misy zavatra hafa zay tiatsika atao firifiry amitsika zao mety efa tenenin'Andriamanitra enoy itoritenin'ny paster izy io relasana bavy na ny fahafahatsika miona salamzongy ka Andriamanitra no manao planiny amaron'olona mitoriteny amin'ny tele io maro amaron'olona milaza fa mpanompon'Andriamanitra eto amin'ny serasera tabazotra fa ohatrany intéressé zany ianao iaino ny paster David tsy za akory no inona tsy za akory no mahay miresaka na hoe manana ositra manokana fa ny rano tompo anao tonga avasaina am'zany aoka anao resy lahatra fa fanamasina tsy misy zavatra kisendrasendra matoa misy an'io fandresen-dahatra eo anatinao ohatrany lina zany ianao iainao na ny rano tompo ho anao zany izy io relasena bavy nisy mpaminany bedabeta amin'ny androny Elisa fa Elisa rery no ny rana nakany Zarefata nisy mpaminany bedabeta amin'ny andro le namana boka fa Eli rery tompoko no afaka nanasitrana ny abokany salasala am'izay zany ny zavatra misy ka misy foana ny olona ny rano tonga avasaina fa tsy misy zavatra kisendrasendra zany matetika hoa toeritsika le izy ohatra mety miteny aminao Andriamanitra hoe mandehana am-piangonana amin'io fotoana io nefa mety atory ianao mety reraka ianao de ozonao hoe za tsy andeha zavatra salasala am'zany ka jerevinao tsara am John 21:6 fa ny baiko any Petera Jesosy zay tsy mahay magnarato Jesosy tsy mahay fandehany hoe aiza ny rano misy fa ny teny fotsiny hoe alatsao amin'ny sisiny ankavanana ny aratonao précis tsara teto ny valimavaka tsy n'importe où le izy fa nisy toerana mazava zay ny teneniny Jesosy de raha jerevanao koa amin'ny Mpanjaka 17:2-4 Mpanjaka 17:2-4 vaky tsara fa misy foana ny atao hoe bon endroit ao amin'Andriamanitra mila tongany am'le toerana ianao ary amin'ny Mpanjaka 17:9 raha tsy any am'le bon endroit ianao mety tsy ahita ninino ny zavatra rehetra riavagna de manaiky anao rehefa ho bon endroit ianao teto le goaika ny ran'Andriamanitra nitondra mofo ho an'ny Eli lasa nanaiky ho azy le goaika satria any am'le bon endroit izy misy zavatra riavagna tsy mety manaiky anao mihitsy amin'ny fiainana satria tsy ho bon endroit ianao misy zavatra tena tsy mba possible mihitsy hitranga amin'ny fiainanao satria tsy fotoana mety am'le izy ianao ohatrohatran'izay zany le izy riavagna zay mahatonga ny Salamo 133 blaza fa sambatra ozy izy miralara miara-monina zany hoe au bon endroit fa hodidiny Jehova ho eo ny fitahiny misy zavatra zany tena baikon'Andriamanitra mankany aminao rehefa eo amin'ny toerana mety ianao ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:4 teo Andriamanitra le niteny Jesosy niteny hoe aza mihetsiketsika eo Jerusalema mandra-panafina nareo ny hery mety nisy toerana maro nety tamin'ny mpianatra fa teto fa tsy maintsy niandry teo Jerusalema ireo de vaky koa ny baiboly amin'ny Luka 19:30 raha jerevanao ny Luka 19:30 io Jesosy mantsy ny mpianatra mankanesa am'ireo vohitra iroa misy toerana précis koa nasain'i Jesosy nandianana fa ao nareo izy mahita boriky mifatotra Andriamanitra de miteny ao ampotsika matetika izy mibitsibitsika agnatin'ny fonao ao fa ohatrany tsy arahanao zany le izy ndana riavagna mba mizatra miaino an'Andriamanitra ao ampotsika ao matetika ametrahan'Andriamanitra zavatra ray andro nisy tantara anankiray ao bokin'ny Marka 9:2-20 ka hatramin'ny 5:20 andoge mba ujerevu kely raha mba manana baiboly ianao ny Marka 9:4 ka 5:20 Marka 8:22-26 jerevu tsara fa nentiny Jesosy niala tao amin'ny tanàna io ity
lehilahy jamba ity tsy nisitrany Jesosy teo fa nentiny nivoaka niala ny tanàna le lehilahy jamba satria misy foana za aminao ny bon endroit na i Jesosy zay mpanasitrana ary nafantatra tsara hoe ty tsy sitrany eto fa ary ty nositraniny ao Marka 8:22-25 nisy lehilahy anankiray narary jamba de rehefa anasitrana azy Jesosy ary Jesosy izy nitondra azy nivoaka ny tanàna tany io lehilahy io revagna voasitrany nivoaka ny tanàna ao Marka 8:26 de norarany Jesosy mihitsy izy hoe aza mankao an-tanàna efa sitrana ianao zao Jesosy fa aza mankao an-tanàna satria revagna misy toerana tsy mety aminao io na de misisika renao na hatramin'ny trano ipetrahana io revagna discerneo tsara hoe hatramin'ny ipetrahanao tamin'ny trano io inona ny zavatra nitranga hatramin'ny ipetrahanao tamin'ny trano io inona ny zavatra niseho hatramin'ny andehananao ny vavaka tary inona no nitranga hatramin'ny agnarahanao ny fampianaran'ny pasteur Davida inona no nitranga mila mamantatra ohatr'izany tsika fa aza mandeha amina sentiment fotsiny raha teo mpandresy amin'ny fiarahana amin'ny tompo reo revagna le izy reo mila fantatsika tsara norarany Jesosy izy teto mba tsy ho ao an-tanàna tsarovy revagna fa misy foagna ho an'ny toeragna tsy mety aminao tsy mety amin'io zavatra andrasanao io teto zany ty toeragna ty de tao Betsaida de raha dinindao tao Betsaida nahajamba n'io lehilahy io de rehefa nivoaka tao izy nametrahany Jesosy tanana de nagnotany Jesosy ahoana ianao mahita ihany zaho izy fa ohatrany hazo mandeha no hitako azy taloha tsy tonga de sitrana avy hatrany satria teo am'le toeragna nisy zavatra namatotra ny lehilahy io ary Jesosy izy nitondra azy nivoaka ny tanàna rehefa tany am'izay izy tonga de sitrana ary rehefa sitrana izy de Jesosy hoe aza mankao an-tanàna zany hoe mauvais endroit pour la guérison i Betsaida manomboka androany mianara manontany ny tompo aza tsinotsiniavina ny toerana hitondran'Andriamanitra anao fa tsy zavatra kisendrasendra io tadidiko tsara nisy vehivavy anankiray nangata bavaka makasika vady ndray andro pasteur mba ndeso ambavaka za mba anambady ohatran'izao rehefa nivavaka ho anazy za de nasainy Jesosy mianatra mahandro izy endanao mianatra mahandro de hitako kivy mihitsy izy tam'izany satria vady no angatany asaigny mandeha mianatra mahandro raiky izy de tena mety niandro zao izy tamin'io hoe azo vazahanao ranabavy azo tovolahy bogosy ianao zany mety nandrasany fa rehefa nivavaka ho anazy za de zay mihitsy niafatra hoe asevy mianatra mahandro io ndana vakio tantarany namana boka fa nisy toerana ny rahan'Andriamanitra nandianana mba hanasitrana anazy reo revagna le izy reo fa ndraintsika manao tsinotsinona toerana angamo tsy maintsy mandeha mivavaka agny vo magnino hoe angamo tsy maintsy magnatona pasteur izy ty mo tsy manjary atao par telefony sinisisa izany rehetrarehetra zany de mbola ambopo disy toerana daholo ka mba manetre tena tongava saina ho za teo matotsika miaona salamo zao efa Andriamanitra te hikasika ny fiainanao aza atao tsinotsinona revagna ny mpanompo Andriamanitra zay mba irany tompo mitaizanao mampianatra anao fa matetika ny zavatra tenenina izy regny ny zavatra mba ampitaina izy regny aminao mahasoa anao foana na de sarotra aza ny magnatanteraka azy ho tahiny tompo manokana isika mianakavy ary mino fa ampy entina tsakotsakona dinidinina ary fakafakaina mba afahanao mitombo afahanao mahita tsara hoe aiza ndray ary ny lalagna tokony aleko manomboka zao au bon endroit ve za au bon moment ve za mila apetraka reo question reo anangana activité bon endroit ve le toeragna anangana anazy bon moment ve fotoana mety ve toeragna mety ve averimberigny fogna zay question zay de sady mivavaha ary za moa de hitsodrano tsy hainao ntsony le olona ndray fanapahan-kevitra diso manomboka androany fa tena ho fantatrao ny marina ary ny marina nafaka anao tsy handevo rakofana mirany Jesosy ny journée-nao rakofana mirany Jesosy ny activité rehetra zay ataonao rakofana mirany Jesosy ny fiainanao sy ny hoavinao ary ny vady aman-janako sy ny ankonanao rehetra tahin'Andriamanitra isika manaraka antsika ny fahasoavana be bless